Croisix, Manul Genau, Nivovo. Ny andorana ny arabo mba pirarito anao manaraka ny fahitalavitra mateve amin'ity andro ny talata 24 volana septambra taona 2020 sy 2020 ity tonga eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao no ka asena panajana anaraka ireo vaovao nangony ny mpanokazetinay tranga nisy teny tanjombateny no isantarantsika ny vaovao amin'ity alina ity vaovao nitranga izay teny tanjombato ny maraina teo no arahantsika araka izany ao anatin'ity fanadiadiana miaraka amin'ny rindra tsara ny tirra cotarson ity tranom-pivarotana iray teny an-toerana no narodan'ny commune raha ny vaovao voaray teny an-toerana avy hatrany tranom-pivarotana iray no narodana tetsy tanjombato ny maraina teo raha ny fitantaran'ny tompon'ilay magazay dia vao mangiran-dratsy tamin'ny efatr'ora no nisy olona maro tonga nandrodana ny trano ny mpiambina ny tao anatiny ka nampandray ainga anazy ireo rehefa tonga teny an-toerana izy ireo dia efa feno olona teny ary efa nandrodana ny magazay izay mbola feno entana ny fazaoan-dalana moa tompo dia teto efa nisy tranonay taloha efa nisy trano briky lehibe fa nandeha tamin'ny lehibe an-tsena moa izay izany tompoko dia nakany amin'ny kômina firaisana fahaefatra dia nisy taratasy fanatsarana izany nomendry zareo anay hoe tsena ity dia manao taratasy fanatsarana anareo dia afaka manatsara an'ilay tsena dia arak'izay taratasy izay moa tompoko dia nataonay ilay zavatra moa le trano moa en plus izay moa efa mba misy taratasy nandehany hatrany amin'ny domaine efa vita reconnaissance ny apipa ny aménagement efa vita tety daholo ny reconnaissance dia tatoriana moa tompoko zareo izany hoe rehefa tena nanao an'ilay fanavaozana izay dia ajanony ilay asa dia najanonay izany ilay vola tsy vita fa izay tsy nalala hoe any dia efa najanona ny tao ambadika tsy vitanay dia tonga indray moa izany zareo tatoriana hoe ravaina ilay trano dia kandro moa nisy taratasy mendry zareo izany tamin'ny volana marsa angambany iny hoe avy any amin'ny minisitra dia ndraisina ilay taratasy somain'ny wise dia hoe andravan'ilay trano moa izany izay dia kandro moa président Andrajela ny teny hoe tsy misy aloha ny fandravana trano amin'izao amin'ilay laharam-pamiana amin'ilay aretina dia teo izany izay tsy dia hoe samy variana teo samy mba hoe nezaka nitady izany ezaka hitady vola aloha mandra-pahoisiana dia andranomaso alahelo no naseho ny tompon-trano satria raha ny filazany dia tsy misy ny fampandrenesana mialoha tamin'ity fandrodanana ity tonga fotsiny zareo tamin'ny efatra maraina dia nrodany ilay trano tsisy somation tsisy ninina tsisy filazana reo azera ilay trano tsy nitendry zareo hoe tapitra laharam-pamiana fa ravaina ny tranonareo tsy nisy tompoko izany fa tonga dia fandravahana kerisetra ny natao anay niaraka tamin'ny entana rehetrarehetra tao gardena korona torotao ny volanay ny hidy eo izay ny versement rehetrarehetra ny entana rehetrarehetra tao daholo nefatra maraina zareo nandravana azy na gardena antsanay hoe mahatongava ty fa misy olona ohatra nytady mamaky ilay varavaranay azakazaka nylainaka ty efa fokon'olona nyteto nandravan'ilay trano tana efa potika daholo zavatra pliny betabe zavatra versement anay tsy tao ny entana vaky kartey tonga dia nitsoaka vao sy vakindra ilay varavarana dia nitsoaka voaka satria atranona tafa efa misy manala hatrany ambony dia teo izay vao antona fotsiny efa manina teriteny tamin'zareo aho ka fa maninona ho amantsendry zareo la maninona ho amantsanazy raha aiza raha mantarataasy androdananareo an'la trano alohafa tokony mba nanao somansionareo aloha amantsanazy mba nampilazanay de meloha tenitenitenenina la taratasy teo aloha fanatenitenenina nefa la izy président teny mbola tsindravaina aloha la trano am'la hoe am'la raha amiyanara-pahasalamana teny atry dia tokony mba hoe nampiomanary zareo na dia roa andro arany
Cam ca pe tot cu nela vana nai mo. Vola mi se atma de cu ane fi tara na zeza na zole tara tazen. Vola na na ani la so ane va da fa na in. Vola mi se le tiz le is. Din comina pe sa muta son. Comina la tan la riv. Fa te na na manja vana ie to mai ram tan zambat te pite ian rati va in. Ne mai ratu vin san te na manenti ca na aket. Des. Tu gheto sarat tam nang na botan jite. Re asur na le tandai. Te ne vani zari ma na botan le le tirama. Te ne vani tina sur de botan ni tine te ne o tine da ta fozo de so so na to na vai lai na iu. Le tu pe ce vara vana e top cliste son na na vana na. Ne vai vana mena tera ni zan tira ma se reta reta teta am nesa se se teta are va ba furta olte alo mena nazi plasiu Fati ana retian zan focat ne ne re ne ne re rutan ci su rutan fa ne na re san te sarve sa o se ba ita ita te san ne rutan ne na Nahitana mpitandron'ny filaminana maro ary mpiasan'ny kominina Antananarivo renivohitra moa teny an-toerana ary ny mpiasan'ny kominina no nanatanteraka ny fandrodanana izay fanatanterahana ny didy rano nambaran'izy ireo. Ny tombon'ilay trano kosa izay nilaza fa efa taonany maro izy ireo no nivarotra teo saingy nasipanavaozana ny trano izay nahazona lalana avy amin'ny fokontany sy ny kominina saingy izao niarany ny fandrodanana izao. Ary misy koa ny trano izay mifanila amin'izy ireo izay tsy voakasika izay fandrodanana izay. Atreto aloha mbola tsy fantatra mazava ny antony fandrodanana fa mbola miandry ny fanazavana entin'ny komina izay mbola tsy tratrantso atreto. Fa mikasika ny tetibolan'ny komina kosa indray dia lany nandritra ny fivoriana ara-potoana ny mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo renivohitra izay notontosaina ny faharoa hatramin'ny faraikambinifolo ny volana septambra lasa teo ny tetibolan'ny komina izay ho ampiasaina ho amin'ny taona 2020 sy 2020. Araka ny fanazavana Andriamatoa Andriaparan'ny Ralter, filohan'ny filankevitra munisipaly dia niakatra 80 miliara ariary ny tetibola ho ampiasain'ny komina ho an'ny taona 2020 sy 2020 raha toa ka 570 miliara ariary izany ho an'ny teo aloha fanampanazavana. Raha ohatra ka 75 miliara izy tamin'ny herintaona izany volana ampiasain'ny komina dia amin'tiny izany nangataka niakatra kely izy an eo amin'ny 78 miliara eo zany, zany hoe eo amin'ny peupre eo amin'ny 5% eo zany ny fiakarany. Fa kosa rehefa ohatra ka nentina ny dinihana tao amin'ny filankevitra ali zany miaraka amin'ny mpanolotsaina dia nahita fiakaranay zany satria nasiny mpanolotsaina amendement ilay izy dia lasa 80 miliara. Tsy misy hoe fiatsaikana ahoana ilay izy e, ilay izy zany fandaminana, ilay izy zany sorabola. Tsy voatery hoe rehefa misoratsoa ilay izy dia ampiasaina olona satria ny tsika fantatra roa tsara fa ny vola arakaraky ny vola miditra no ampiasaina ny vola mivoaka. Tsy mitovy amin'ny endry zareo fanjakana zany. Raha ohatra ka maka ministera tsika na institution hafa dia ny endry zareo zay voasoratsoany tsy maintsy laniana. Ny antsika ndray tsy izay, ny antsika la teo crédit ouvert zany, zany hoe zay vola mission zany no ampiasaintsika dia arakarak'izay ka raha mafena ohatra hoe fangalam-bola zany fangalana hetra raha tsika daolo ny hetra dia afaka ampiasana ny vola. Fa matetika moa zany a ny sora-bola ny hetra mety manao hoe zato nefa ny vola miditra mety roapolo dia roapolo any ny ampiasaina. Le izy zany dia zao lany ny tetibola, lany mazava tsara ny tetibola. Ny faniriana dia zava-panatanteraka anatanteraka an'ilay tetibola. Eto izahay mpanolotsaina tanàna anara-maso ny fanatanterahana an'ilay vina izay nikasain-dreo a ampandrosoana Antananarivo satria matoa izy manao tetibola ny ampandrosoana Antananarivo tanànatsika dia eo nefa n'izay mpanolotsaina hijery anao kontrôla an'zareo ny fandanian-dreo an'ilay vola izay ny amanontena izy. Fa mikasika izay tetibola ny komina Antananarivo renivohitra izay ho ampiasaina ho amin'ny taona 2020 sy 2020 izay dia nitondra fanazavana mikasika izay ny mpanolotsaina ny tanàna Lalatinina Ravololomanana tamin'izay fanazavana noentiny izay no nitsindriny fa nisy fanovanina mikasika izay tetibola izay mba entina anatsarana ny ara-tsosialy ny mponina eto Antananarivo ka isan'ny misongadina ao anatin'izany ny fanamorana ny fampidiran-drano sy jiro ho an'ny mponina eto
Antananarivo. Fanadihadiana eo amin'ny sariny vola Ravoavy sy Mamy Rasamoely. Manodidina ny 28 miliara ariary ny tetibola ampiasain'ny komina Antananarivo renivohitra ho an'ny taona 2020 sy 2030. Tetibola izay miompana amin'ny fananganana fotodrafitrasa tena ilain'ny mponina ary manome lanja ny sosialy sy toekarena araka ny nambaran'ny mpanolotsaina ny tanàna Ravolomana na Lalatiana. Ny tanjona dia hoe ny fandraisana ireo etaeta samihafa avy any amin'ny mponina ho ampidirina hoentina manitsy sy manatsara ny tetibola 2020 sy 2030 ny sokatra tanteraka izany. Ary tamin'ny asam-bomiera izay nataonay dia tena nafana ny adihevitra makasika ny tetibola io satria ho anay manokana izao ao amin'ny vomiera ny tsaratantana sy ny ady amin'ny kolikoly dia ny fitodiana bebe kokoa amin'ny fasairana mponina eto Antananarivo amin'izao fotoana izao, izany hoe le lafiny sosialy izany. Inona le ataonay hoe lafiny sosialy ao anatin'ny tetibola io? Ny fanorenana fotodrafitrasa ifotiny tena manakaiky ny vahoaka, azahoany misitraka rano fisotro madio takabidy. Ny faharoa, ny trano fidiovana satria hitantsika fa ny olana eto Antananarivo fidiovana sy fivoahana izany, dia maro ny tokantrano tsy manana fivoahana any amin'ny any. Tsy maintsy jereny io satria io dia anisany mandoto ny tontolo iainantsika eto amin'ny tanàna Antananarivo. Dia ny fanaovana an'izany fototrafitra izany tafiditra ao anatin'ny tetikasa sy ny vinany ben'ny tanàna izay efa natomboka ary tohizana bebe kokoa izany, mamafisina bebe kokoa amin'ny taona 2020 sy 2030 io hita ao anatin'ny tetibola. Torak'izany ihany koa ny fametrahana ny fototrafitrasa fa ny olona mivelona. Fanaovana tsena ohatra dia hitantsika fa miainga izany ny famitana sy fanaovana ny rotsena rehetra eto vaovao eto amin'ny tanàna Antananarivo sy ny fanatsarana ny efa misy eto amin'ny tanàna Antananarivo mba ny mpiaramonina eto amin'ny tanàna ny mponina afaka izay mivelona amin'ny fivarotana mba afaka manana maizy azy izany mba manana miditra kokoa ao anatina fandrarahana manara-dalàna izany. Mba hahatonga ny mponina Antananarivo renivohitra ho tompona andraikitra ary afaka misitraka fotodrafitrasa fototra, nisy ny fandaminana vaovao nentin'ny fiadidiana ny tanànana Antananarivo ao anatin'ny tetibola ny 2020 sy 2030. Anisan'ny tafiditra ao anatin'izany ny fanamorana ny fampidirana rano sy jiro isa-tokantrano eto Antananarivo renivohitra. Tetikasa mandeha izany izao ao amin'ny fangalana ny hetra trano IFPB dia manao ny ataontsika hoe politika na incitation fiscale ambin'ny tanàna ao anatin'ity tetibola ity, izany hoe ny trano rehetra miorina eto amin'ny tanàna Antananarivo na everintsika tsy manara-dalàna sy tsy manana confort aza dia tafiditra daholy. Mahatsiaro tena ho tompony tanàna no mponina na dia ataontsika hoe 5 metatra toradroa aza ny trano naoro mba homenany. Ny tanjona dia famerenana ny asin'le mponina ary koa mba hahatsiaro tompony andraikitra izy ary ho afaka hisitraka ny tolotra rehetra ataon'ny kommuna izany rano fisotro madio, ny toerana fidiovana sy fivoahana, ny toerana ivarotana, ny ampianarany any zanany any amin'ny sekolim-bahoaka izany. Ny sabotsy lasa teo no nolaniny mpanolotsaina maro anisa misa 60 teo anivon'ny filakevitry ny tanànana Antananarivo ny tetibola ampiasain'ny kommuna Antananarivo renivohitra ho an'ny taona 2020 sy 2030. Eo amin'ny tontolon'ny politika kosa indray dia nivoaka tamin'ny fahangina ny mpanao politika vaovao Benjamin manoloana ny toe-draharaha misy amin'izao fotoana izao eto amin'ny firenena. Nambarany fa fotoana saripady ny fotoana tahaka izao mialohan'ny isin'ny fifidianana indray ka mila mitandrina ny mpanao politika na izany ny mpitondra na ny mpanohitra mba tsy hidirana ao anaty krizy indray. Saripady ny vanim-potoana toy izao izay efa hitodiana amin'ny fanomanana ny fifidianana filoham-pirenena manaraka hoy ny mpanao politika vaovao Benjamin, ary miantso ny tokony hitandremandreo mpanao politika na ny mpitondra na ny mpanohitra mba tsy hidira ny firenena ao anatina krizy vaovao. Amin'izao vanim-potoana hiandrasantsika fifidianana zao ny mba samby eritreretany rehetrarehetra amin'ny tsy hoentim-po rehefa manao zavatra na ny mpitondra na ny tsy ho anatin'ny fitondrana, ary mba tsy anaonao foana fa hitantsika ny lesoka be dia be miseho amin'ny na tany afrikana na ny tany arabo amin'izao fotoana
am zavatra ohatra ny reny mahatonga zavatra tsy voafe rehefa tonga ny vanim-potoana anankiray zay mety anahirana ka zavatra tsoana voalohany longa aleonga samy mitandrina samy mitady ny zavatra na maso azy na hitondranny firenena ho an'izay hitondra firenena na hitondra fananarana ho an'izay ananatra ampandroso samy mitandrina na mi fihetsika atao na mivava avoaka na amin'ny fepetra mesura iraisina satria ny zavatra azo tarafana aloha de zay mitondra eo ny fitehizana tsy misy tsony. Mikasika ny fifidianana indray nilaza vaovao Benjamin fa tsy mametraka olana ho azy raha tokany sy ny na ny ministeran'ny atany sy ny fanapariam-pahefana no manomana ny fifidianana amin'ny taona 2023 saingy nosoritany ity mpanao politika ity kosa fa ilaina ny fananan'izay manomana fifidianana fahaleovantena. Izy io na interieur na CNI fa tokony hipetraka tanteraka le fahaleovantena ary na io HEC io aza zavatra ialokalofa ny HEC ingy de le hoe tsy azo ivalozana any izy mialokaloka ka na hitanao mety na tsy mety matone olona mametraka fitoriana manjatony amanarivony nefa valiteninao de hoe ray ihany mitombona ndraisina fa tsy mitombona fa tsisy fanazavana tsisy fampianarana inona ny antony tsy nampitombona azy zay ny éducation citoyenne tokony ampitaina de rehefa mazava amin'olona zao ny antony tsy nampitombona azy miara le iaia fa hoe ndraisina fa tsy mitombona ka na senio na atitany io rehefa tsy ampy zay fasahina mandray andraikitra sy zay fitehizana le mpisehatra amin'ny fifidianana zay de hipetraka foana le aiahy ary zay tsy lany voavyny toure zay niaraka tamin'ny CFM tany avaratra tany de misy mampatahotra aloha ny tenin'olona sasany hoe raha mbola lany amin'ity de fantatrefa angalabato zay tsy anaiky tsony iza no mangalabato inona ny antony mahatonga le aiahy ataovy le fifampitezana fa tsy olany andro ifanomehtsiny eto sika. Araka izany dia heveriny vaovao Benjamin fa ilaina ny fanovam-pamindra sy fomba fiasa eo anivon'ireo rafitra mpanomana ny fifidianana toy ny seni sy ny fitsarana avy momba andalam-pandrenana ampahazo antoka ny fifidianana izay ho totozaina amin'ny taona 2023. Fatanterahana nanomboka omaly ao amin'ny tobo jeneraly Jona Joseph Noel ny fanisana ny fisoratana anarana amin'ny fitsarana miaramila ho andro tanora na feny 5 taona hatramin'ny 25 taona ho an'ny faritry Toamasina. Ao anatin'ny tapabolana moa no anatanterahana izay fitsarana miaramila izay sy anolorana izay karatra maintso ho andreo na vita izany fanadihadiny. Anisan'ny singa tsy maintsy ilaina amin'ny antota taratasim-panjakana rehetra ny karatra maintso sehatra maro na eo amin'ny ara-panjakana na eo amin'ny sehatra tsy miankina koa azy de ilana izany. Ny antony dia ilaina be zany io a amin'ny maolom-pirenena anazy zay fisoratana agnarana dia fazahoany iny karta iny azahoana magnano concours amin'ny fanjakana azahoana mivoaka any velany savagna daholo zany raha vao antota taratasy mpanjakana de tsy maintsy mila an'igny. Mihetsika noho izany ny fitondram-panjakana amin'ny fanomezana karatra maintso natomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly tany amin'ny tompo jeneraly Jona Joseph Noel ny fanisana sy fisoratana anarana amin'ny fitsarana miaramila ny Toamasina. Eto Toamasina zay a de misokatra manomboka an'io alatsinainy a ny recensement izay atao a ato amin'ny tompo a jeneraly Jona Joseph Noel analam-pinininy hôpitaly be de nisokatra manomboka amin'ny 8 maraina hatramin'ny 3 hariva de zavatra angatahana tsy maintsy hoentina zany a de mba karapanondro miaraka amin'ny stylo manga mariana fa tsy handoavam-bola ny zavatra rehetrarehetra atao ato.
Antsoina amin'ity fitsarana miaramila ity ireo olom-pirenena rehetra tafiditra amin'ny sokajy taona tokony anao izany. Hoe ny olom-pirenena dia tsy lehilahy fony, fa ny olom-pirenena dia lahy sy vavy na kilemaigna na bevoka, dia io hitantsika io moa izy fa misy mitondra zaza ny sasany, misy bevoka ny sasany, misy manan-kilema ny sasany, mba isoratana arana azahoana an'le karatra maintso avy nisoratana agnarana hanao fonom-pirenena igny zany. Hototosaina mandritra ny tapabolana ity fanisana sy fisoratana anarana amin'ny fitsarana miaramila ny Tomasina ity, eo amin'ny 300 isan'andro ny olona vinavinaina ho raisina mandritra izany. Fa natomboka ho maly fa 13 ny volana septambra kosa ny fizarana ny fanampiana manokana ho an'ireo mpampianatra firama tsy etoa mpanampiana. Vokatry ny fiaramiasa eo amin'ny ministeran'ny fanabezam-pirenena sy ny mpamatsivola izy ity, ary tafiditra ao anatin'ilay tetika safa COVID-PAEB mitondra fanazavana mikasika izay ny tompona andraikitra avy amin'ny ministeran'ny fanabezam-pirenena. Lovara Manatsosy, Mamy Rasoanevo. Vola mitetina 9.5 miliara fa 5.7 tapitrisa ariary no atokana ho an'ireo mpampianatra firama tsy atao mpanampiana miisa 7.5 alina mitsinjara amin'ny faritra 20 amin'ny higarabola EPP sy CEG amin'ilay fanampiana manokana sy tokana na aide spéciale unique. Tafiditra ao anatin'ilay tetikasa efa COVID-PAEB izy ity. Nanambara ny sekretera jeneralin'ny ministera fanabeazam-pirenena Ramatoa Ratsimisetra Felamboangy fa omena teletsoariary hisan'olona izy ireo. Mpianatra firama ireo zany nanomboka ho maly ho an'ny faritra dimy dia nanomboka nisitraka ny aide spéciale unité. Inona moa io aide spéciale unité io? Tsarivina fa tao anatin'ny financement additionnel COVID ao anatin'ny tetikasa PAEB na projet d'appui à l'éducation de base, dia misy ny fanampiana manokana zany sy tokana izay omena ireo mpampianatra firama ireo. Ny mpamatsivola izay isaorana itony ny mpiara-miombonantoka efa taona maro eto anivon'ny ministera fanabeazam-pirenena no nafahantsika nanao an'izay fanampiana izay. Ireo mpamatsivola ireo dia ny partenariat mondial pour l'éducation. Izy ireo dia mpamatsy ara-bola un petit projet efa COVID ity, ary miara-miasa moa isika amin'ny banky iraisam-pirenena na ny banky mondiala anatin'ny fanatanterahana ny tetikasio. Arak'izany dia tafiditra tanteraka anatin'ny paikady eto anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena io tetikasa efa COVID io. Paikady ahafahantsika niatrika ny amehana izay nateraky ny valanaretina COVID-19. Ao anatin'ny fampitohizana an'izay fampianarana izay araka ny tao izany eny anivon'ireo sekoly izay tsy maintsy misy fotoana fampiatoana izay no namola volana an'ity tetikasa efa COVID ity izay tafiditra ao anatin'ny projet d'appui à l'éducation de base. Amin'izao voalohany izao ary dia ireo mpampianatra firama avy amin'ny faritra dimy dia Analamanga, Atsimondrefana, Atsinanana, Boeny ary Diana no isitraka io fanampiana manokana io. Misa 3000 sy iray alina izy ireo. Misy ny masotsivana ho andreo izay isitraka ny fanampiana manokana. Ny tena vizeny, tena hoe vizeny ity aide spéciale ity izany dia ireo mpampianatra firama izay nambeany mampianatra tamin'ny taom-pianarana 9500 sy roa arivo, 20 sy roa arivo dia vao manana koa ireo mpampianatra ireo fa mbola hitohy mampianatra amin'ny taom-pianarana raika amby roapolo sy roa arivo, raika amby roapolo sy roa arivo. Ny fomba fiasa amin'ity aide spéciale unique ity dia misy mpiara-miasa izany miaraka amin'ny tetikasa PAEB izay hosahana ampisahana manokana ny fizarana ny vola amin'ity aide spéciale unique ity. Anisan'izay mpiara-miasa izay ohatra izany ny motif tanàna, ny mvola, ny PAMF, Orange Money, ny Pôstra Malagasy ary Airtel Money. Ireo faritra dimy izany izay hanomboka efa nanomboka tamin'ny maly ny fizarana vola dia Atsimandrefana, Analamanga, Boeny, Diana
ary atsinanana. Nanomboka tamin'ny 13 septambra lasa teo ho ny fandefasanareo vola mifandraika amin'ity hifanampiana manokana ho ampampianatra framity. Jivo izao no nisy ny tohana sy fanampiana manokana nietrehan'ny krizy ara-pahasalamana ho an'ny sehatry ny fanabeazana, fa efa nisy ihany koa ny famatsiam-bola ho an'ny task force izay nentina nanatanteraka ny tetikasa nanampianareo mpianatra nanoloana ny hifiatonan'ny fianarana vokatry ny fihiboana. Chez S Atelier, commandez votre spéciale coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Tranga mpiaramonina kosa indray dia tranga mampalahelo no miseho tany Toamasina ny farany volana aogositra lasa teo. Ramatoa tokony 20 taona no novonoina tovola 19 taona tamin'ny fomba feno abibiny. Raha ny vaovao voaray tany an-toerana dia disadisa mpiaramonina no niteraka famonoana ary nitarika tamin'izao fahafatesana olona izao. Vehivavy iray 20 taona novonoina tovolahy vao 19 taona monja tamin'ny fomba feno abibiana no hita tao amin'ny fokontany Ambalahasina, kominina ambanivohitra Pasimbe Onibe, distrikan'ny Toamasina faharoa, ny 13 volana aogositra lasa teo. Tokony ho tamin'ny fitoralina nahitamboka ny fikaroana sy fanadihadiana nataon'ny randady. Ny 13 aogositra 20 sy 20 tokony tamin'ny fitora alina dia nisy trangana vonolona na sasina tao amin'ny fokontany Ambalahasina commune rural Pasimbe disika Tamatavy 2. Ranaina izany izay teo amin'ny brigadin'ny gendarmerie full point dia nidina teny terina vetrano nanao intervention ary mitondra ilay olona tany amin'ny hôpitaly kanjo tsy sarotra intsony ny ainy ary nanokatra fanadihadiana vetrano. Nandritra ny fotoana maro zay nanokafana an'izay fanadihadiana zay a dia nahitambokany folo andro tatio ariny ary tratra ilay tovolahy izay nanao azy ary neky ny olotra vitany izy tolotra fitsarana tsy ho ela zany rehefa vita ny raharaha. Disadisa mpiaramonina no nahatonga ilay tovolahy namono an'ity ramatoa ity araka ny vokatry ny fanadihadiana. Folo taona izay navanondoza ty zany dia disadisa mpiaramonina izany hoe isaka ariva zany a de bedy foana izy ny avy amin'io ramatoa io amin'ny ray aman-dreniny satria raha misy zavatra ataony dia tsika atr' olona dia tantarainy madama zay nyvonoana io dia zay zany ny antony natonga azy namira laseran'la ramatoa ary efa ela ny endrasany anazy io fa tamin'io andro io zany a voatanteraka satria raha avy ny sasa tao amin'ndosy la ramatoa araka ny fitantarany dia ny firaina avy an-trany. Miantso ny fiaramiasan'ny vahoaka trano ny zandarimaria pirenena mba hiadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Ietsika Mateo Dera no nataon'ny zandarima brigadin'ny full point zao satria araka ny eninay zany amin'izao ary efa hitantsika iny a misy ny tambazotra ny olona mpamono olona mpanao asa ratsy a eto Tamatavy a sy Tamatavy 2 ka anisany efa anatiny manenjika eo zany zay amin'izao a ary isaorana ny vahoaka rehetrarehetra izay matoky ny gendarmerie nationale ary manao antso avy ihany koa mba hiantso fa ny gendarmerie dia eny foana eny akaikitsika eny a aza dimy miantso ny 119 raha ohatra ka misy manahirana anareo any na ilana gendarmerie nationale na misy manafika atsoiny 119 atsoiny gendarmerie izay akaikikaiky anareo any fa tonga foana izay. Araka izany dia manohisy manamafy hatrany ny hetsika hitandrona ny fandriam-pahalemana ireo zandary an'ny Toamasina sy full point. Fa raha tsika atao anatin'ireto vaovao tapatapan'ireto kosa ireo vaovao nisongadina trangam-piaramonina nahitana ramatoa tratra nangalatra voninkazo, eo ihany koa ny mikasika fahitana trozona tany fokap ary ny fanagazana drakaka tsy ara-dalàna izay tratra tetsy amin'ny tobim-piatsonana garamaki Andotapenaka Araoary. Ramatoa iray tompon'antoka tamin'ny alatra voninkazo izay niseho tetsy Andoranofotsy ny 20 volana mety eo no voasambotry ny mpitandro ny filaminana.
Antirioma efapulponu nisi nangalatra tamizany tao amin'ny tokantrano iray. Nataony velapandrika rehetra ka tratra ny ramatoa iray, mbola karohana kosa ireo namany. Tratriaky ny zandary amin'ny brigady Masoa ireo jiolahy manakorotana ary nandratra olona nandritra ny fetim-pianakaviana tao amin'ny fokontany Salaza, komina ambanivohitry Masoa ny 15 septambra lasa teo. Sarona niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny fitaovam-piadiana nampiasainy tamin'izany toy ny antsy. Trozona efa maty hita tao amoron'ny Foakapy any Androy no nifandrombahan'ny olona ny zoma 15 septambra teo. Manoloana ny mety ho ambana ara-pahasalamana amin'ny fihinanana ny henan'ny trozona sy ny menaka azo avy aminy dia nandray andraikitra avy hatrany ny ministeran'ny jaune sy ny toekarena manga tamin'ny alalan'ny service régional de la pêche et de l'aquaculture Androy amin'ny fandrarana ny mponina tsy hanao izany. Drakaka 20 sy 70 kilao tsy manaraka ny fenitra no sarona tetsy amin'ny gara routière Maikendotapenaka Omaly no giazana avy hatrany ireo entana ireo. Araka ny lalana dia drakaka mirefy mihoatra ny 20 cm no azo trandrahana ka entitra ny lalana fampiarana izany hoy ny ministeran'ny jaune. Maty Omaly ariva ny afo tao Ankarafantsika rehefa andrehatra nandritra ny 5 andro tsy akiato. Olona misa 100 no niara-nisa lahy tamin'ny famonoana izany. Nisaotra azy ireo ny ministry ny tontolo iainana ary nanamafy ny tokony arovana ny tontolo iainana indrindra fa niala. Tahaka ny fiarovantsika ny antsika no tokony arovantsika ny alantsika hoy izy. Fa isan'ny vavao nalaza tato ato ny mikasika ny resaka dorotanety sy ny doro alina. Tranga vao aingana niseho ny niseho tany Ankarafantsika izay vao Omaly no maty ny afo raha ohatra ka nitranga tao anatin'ny 5 andro izay firehetana izay manoloana izay trangana firehetana ala izay nisesesy tato ato izay dia nisy ny fikaonan-doha entina nandrafetana sosokevitra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana indrindra manoloana izay trangana firehetana doro ala izay eto amintsika izay niarahan'ny firaisamonim-pirenena niaraka tamin'ireo tatsa ary ny avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy tetsy amin'ny rezidansa ankerana moa no nanatanterahana sy nanolorana izay sosokevitra izay. Mahazovahana ny firehetan'ny ala eto amintsika raha ny antontanisa ofisialy dia mahatratra 5 hektara ny velaran'ny ala may tato anatin'ny 5 taona farany. Manoloana io dia niaran'ny kondoha ary nandrafitra sosokevitra iraisana entina iadiana amin'ny afo ireo mpisehatra samihafa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ahitana ny firaisamonim-pirenena, ny fivondrona ny tantsaha ary ny avy amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjavy. Anisan'ny sosokevitra ny vohitra ny anokanana andro natokana ho an'ny ady amin'ny afo, eo ihany koa ny fametrahana ny ivotoerana nasionaly miady amin'ny afo, ny fampiasana fitaovana moderna toy ny angidimby ary ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Ny atao hoe gouvernance partagée des feux izay napetraka ary efa nisany fanaovana fivoriana ny raha natao amindreo ratsamangaika isan-karazany sy ireo sehatra isan-karazany ao anatin'izany ministera maromaro dia eo ihany koa ireo sehatra tsy miankina sy ny mpiara-mipinerenena. Fitantanana ny fotony izany dia tokony ho amafisiny izay fitantanana ny fotony izay amin'ny alalan'iny amin'ny alalan'ny fametrahana paikady eny fotony fa tsy vitany hoe nasionaly fotsiny ihany fa eny fotony anatin'izay ihany koa dia zava-dehibe izay vao navoaka tsy ela akory ilay fametrahana an'ilay hoe météo de feu na vinavinany afo ao anatin'izay fanamby izay dia ny fampifitaovana amin'ny resaka ady amin'ny afo satria izay izany mbola hita hoe tena lesoka goavana hatreto ny resaka fitaovana amin'ny hiatrehana ny afo izay misy izany. Ny vanim-potoana mahitany toy izao no tena mampahazovana ny firehetan'ny alina ary miantso ny fandraisana andraikitry ny rehetra ny inisiativa alamino. De anisan'ny priorité izay isan'ny alamina tamin'ity taona ity dia io resaka ady amin'ny afo io izay namoana ity document ity moa izany izay raha namiasa amin'ny ministera. Mila fametrahana resaka mobilisation nationale eto Madagasikara mba ho resy lahatra amin'izay hoe mila miara-miady amin'ny afo tsika. Anisan'ny zavatra activité atao anatin'izay dia hoe ny mila manetsiketsika ny olona rehetrarehetra izany tsika mba ho resy lahatra mba misy an'izay resaka changement de comportement. Eo ihany koa resaka fametrahana journée nationale de lutte contre les feux. Mila etsiketsika ny mpisehatra rehetrarehetra eto Madagasikara dia anisan'ny proposition anatin'ity document ity ny fametrahana centre national anti-feu izay mbola tsy misy izy io. Mila ampiana izany ireny comité permanent izay efa misy eraky ny commune ireny izay ndresahana teo. Mila ampiana amin'ny resaka fitaovana ara-pitaovana na amin'ny resaka formation.
de ian cunoe, fanețeana ni ptanj filamina ni forța zania. Dura fa telua de îndesa ca surveillanța signalement ni feu, să ne mila zania renforcena ni surveillanța în feu, tia i fut ni propoziția, fa pesana îndesa ca drona, am resa ca feruvana niaf, fa mis fa pesana drona, am resa ca repozmon, fa resa ca feruvana niaf, dar mi se fa ma piasa ian cuane de vea, una rama fisna isei. E mesura fa facea fara nea, de îndesa ca famununa niafua, ny fametrahana parfum zany izay efa misy moa fa hoe tena mila generalisena ilay izy répliquena eraky Madagasikara. Eo ihany koa fanomezana zany ilay équipement adéquat, resaka fametrahana château d'eau, fametraha fanomezana matériel sy équipement ilay olona izay mamono ao fa dia ny farany a proposition de hoe manao ahoana raha testena ny fampiasana hélicoptère zany a amin'nyresaka famonoana afo. Androany moa no tanterahana teny amin'ny la résidence akerana ny lanonana fampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy ny sosokevitra iraisan'ireo mpisehatra raha tontolo iainana entina iadiana amin'ny fandoranala sy tanety. Fananatanteraka fidinana ifotony tany Anjozorobe ny loholona Richard Barjona Ramanambitana isan'ny atrikasa no tanterahana tany an-toerana ny mikasika ny fampahafantarana ny vahoaka ny fitsinjara-pahefana ary nampahafantarana azy ireo koa ny andraikitra tokony ho raisin'ny tsirairay. Miandinidiny izay avy hatrany amin'ny fanadihadiny vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Nanatanteraka fidinana ifotony tany amin'ny distrikan'ny Anjozorobe ny lolon'i Madagasikara Richard Barjona Ramanambitana ny herinandro lasa teo mba hiaona amin'ireo vahoaka, ireo ben'ny tanàna, ireo olom-panjakana maro ny lehiben'ny distrika ary ny solombavam-bahoaka ny distrikan'ny Anjozorobe. Nandritra io fidinana ifotony io ny lolon'i Madagasikara Andriamatoa Richard Barjona Ramanambitana dia nanatanteraka atrikasa nitondra ny lohateny hoe ny antenimeran-doholona sy ny fampandrosoany ifotony. Nampahafantarin'izy ireo nandritra io atrikasa io ny fiasan'ny vondrom-bahoaka hitsinjara-pahefana sy ny momba ny hetra. Nanentana ny tompon'andraikitra rehetra any amin'ny distrika iny ihany koa ny tenany mba hifanome tanana mba hisiny izany fampandrosoana maharitra izany. Ametrahana indrindra ny fomba fijery itovizana amin'ny fanatanterahana velo amin'ny filoham-pirenena ao anatin'ny fampandrosoana tokony hita aty amin'n'ity faritra ity, tsy eto amin'ity faritra ity ihany fa eto Madagasikara. Ametrahana ihany koa ny zava-bita ny fanjakana tao anatin'izay telo taona latsaka izay zay tsy hita mihitsy tao anatin'ny empolo taona zay ny anjadinny fantrana ny anjadinny ataontsika hoe aizina mihitsy teto amin'ny firenena. Nanentanana ny tompony andraikitra rehetra eto ihany koa mba hifamometanana amin'izany fampandrosoana marina miaraka amin'ny filohan'ny Rajoelina izany. Hita teto amin'n'ity atrikasa ity ihany koa zany a ireo ataontsika hoe fandraisana fiaraha-miasa tamin'ireo ministera maromaro teo amin'ny ministeran'ny ekonomia sy ny finance, ny ministeran'ny intérieur sy ny décentralisation, ny ministera ny avao amin'ny décentralisation ny tompony andraikitra amin'ny décentralisation au niveau sénat nanaovana ny ataontsika hoe fifampizarana traikefa tokony hita ao anatin'izany fampandrosoana amin'ny fanatanterahana ny velo rano izany. Ary zava-dehibe isan'ny songadina dia ny fandraisam-pitenena ireo ben'ny tanàna sivy ambin'ny folo eto amin'n'ity mandrafitra ity distrikan' Anjozorobe ity ny lazany indrindra ny zava-bita tao anatin'izay fepotoana efa nitantanana izay sy ny zavatra tokony mbola ho hita amin'ny fomba fepotoana izay iandrasana amin'ny famaranana ny mandahan'izy ireo zany. Nandritra io fotoana io ihany koa no nandraisana nitatitra momba ireo zava-bita sy ny etaetan'ireo ben'ny tanàna miisa sivy ambin'ny folo ao amin'ny distrikan' Anjozorobe. Nandritra io fotoana io ihany koa no nanolorana ho an'ireo ben'ny tanàna ny distrikan' Anjozorobe jiro led mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay avy amin'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranavo. Eo amin'ny pejin'ny fahasalamana kosa indray dia marisika kokoa amin'ny fanatanterana ny vaksiny Janssen ny olona eto Antananarivo. Manodidina ny 200 isan'andro eo ny olona tonga manao ity karazam-baksiny ity etsy amin'ny kianjan'ny Malakamo. Fanadihadiny Norbert Rakotomalala. Marisika kokoa ny olona manao vaksiny Janssen raha mihoatra amin'ny AstraZeneca. Ho an'ny toeram-panaovam-baksiny eto amin'ny kianjan'ny Malakamo dia manodidina ny 200 isan'andro eo ny olona tonga manao ity karazana vaksiny ity.
Zandazalaza aloha ny safidy, ny jery, ny avantageny izy, dia izy no hitako kokoa hoe efikasy kokoa zany izy, dia ny sampitanako anazy. Misy lahatra na tamin'ny herintaona zany efa voako a, dia aleoko mampitombo ny herifierovako zany mba hahafahako miatrika raha ohatra misy vaky manaraka dia fahatongavan'ny aretina. Mitovy ihany ny fepetra rehetra ho an'ny olona atao vaksiny ho ireo mpitsabo, saingy izy dozy iray ihany no hita ho mampazoto ny olona manao an'ity karazana vaksiny ity. Le mitovitovy ihany fa mahabetsaka ny Johnson zao a, dia izy dozy iny. Mbola asarotra hatramin'ny 25 septambra ny fanaovam-baksiny eto amin'ny kianjan'ny Malakama, izay fiaramiasan'ny kômina Antananarivo renivohitra sy ny UNICEF ary ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no nanatontosana ity fanaovam-baksiny eto Malakama ity. Fa izany eo amin'izay resaka fahasalamana izay hatrany isika fa hikisaka ho any amin'iny faritra Atsinanana iny. Afa-po tanteraka tamin'ilay hetsika manatona ny vahoaka tamin'ny alalan'ny karavanina medikala izay nitanterahana tamin'iny lalam-pirenena faharoa iny ireo mpona izay nandalovany izay. Ny farana tao full point moa ny andihan'ny fahatelo tamin'ity karavanina medikala ity ary ny hoatra ny 2000 no nisitraka izay fanomezana tolotra ara-pahasalamana maimaimpoana izay. Raha olona 2000 no noheverina fa horaisina ny tanana tamin'ireo sita nijanonan'ny karavany medikala andihan'ny fahatelo dia maro noho izany ireo tonga nanatony. Nilaza ho afa-po tamin'ny hetsika ny mpikarakara dia ny fiadidiana ny repoblika tamin'ny alalan'ny direction des affaires sociales et politique na ny DASP. Folo ireo klinika mobila izay mitondra ny tolotra ara-pahasalamana iarahana amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiarany ombinantoka marobe izay tsy voatanisa. Amin'ny lafin'ny fikarakarana dia azo lazaina fa mahafa-po ny avatỳ amin'ny mpikarakara izay tanàn'ny fiadidianan'ny repoblika sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka satria vao maraina dia marobe ireo olona efa milahatra miandra an'izay tolotra ara-pahasalamana izay. Ahitana tahatra izay fa mifanaraka ny tetikasa izay karakarainy ao amin'ny fiadidianan'ny repoblika sy ireo filana ety fotsiny. Niara-nisa lahy tamin'ny fikarakarana izao karavany medikala izao ny fikambanana tsy miankina SOS. Izay amin'ny organisme izany ASOS mpiara-mombonantoka amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny magnampy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izany amin'ny fahasalamana izay a. Dia agnisany andray anjara amin'ity karnavala ity nanomboka avy Antananarivo jusqu'à ty amin'ny full point zany. Ka eto zany moa dia ny fagnentagnana angambana atao ve ohatran'izay mifankasitrahana ny fitondram-panjakana, ny ministera izay miara-miasa aminay mpiara-ombonantoka amin'ny fitsinjovana manokana zany ny fahasalamam-bahoaka. Indrindra fa amin'ity faritra Tamatavy de misy antsika zao full point faritra Atsinanana. Dia magnentana antsika vahoaka indrindrandrindra zany mba hijery akaiky andray andraikitry amin'ny fahasalamana antsika satria ny fahasalamana izay a tsy vitan'ny fanjakana rery, tsy vitanay mpiara-mombonantoka fa ny vahoaka mihitsy no matsapa fa ilenja ny fahasalamana zany dia mandray andraikitra izy. Nisy olo-tena ny vahoaka naneho ny fankasitrahana izao hetsika izao ny governoran'ny faritra Atsinanana ary nilaza fa vonona andray any andihany manaraka ny faritra. Zay no fangatahana avy aty aminay satria maro raha tsy mizaka ho izy olona aty aminay aty zay, mbola maro ny olona marary, mbola maro ny ary ny tena zavatra hitanga zany rehefa dilanareo dia ho avy aminay koa daholo le olona aiza le fitsaboana iny. Dia zany mahatonga any amin'ny teny hoe alifaso aty any amin'ny faritra Atsinanana satria zahay dia mbola vognona andray ary vognona amin'izany fiaraha-miasa zany. Nofarana natao full point tamin'ny asabotsy lasa teo ity andihan'ny fahatelo amin'ny karavany medikala ity, miandrandra ny andihan'ny fahaefatra sahady ireo mponina. Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia ho tanterahana ny alahady izao any Zambia ny lalao miverina Savaranandro izay ihaona ny CFFA andoran'ny foty sy ny Kabibue Warriors. Androany tolokandro moa dia noraisin'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Mahmoud Ali Awela tetsy amin'ny Brofesan tetsy Ambohijatovo ny mpilalao ny andoran'ny foty. Marina fa nisaraka tamin'ny Atsahala samy tsy nisy ny toko aotra no aotra ny rotota tetsy Mahamasina nandritra ny lalao mandroso. Araka ny tatim-baovaovao iray ho fanampiana ny enti-manana ny atrehan'izy ireo, ny lalao miverina dia novan'ny filoham-pirenena filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ny olana ka nanome fiaramanidina manokana hitondra ny CFFA amin'ny Zambia ny filoha.
Fa hotanterahana afaka volana vitsy ny fiadinana ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja judo rehefa natory nandritra ny taona maro mitondra fanazavana ny filohan'ny Federation Rabarson Hermam fanadiadiny Norbert Rakotomalala. Rehefa natory ny litra ny taona maro mitaranja adotony dia iverina milaza ny ray. Fantatra izao fa hotanterahana afaka volana vitsivitsy ny fiadinana ny tompon-daka ny Madagasikara. Tao anatin'ny fotoana maromaro hoe tena ny asarery zany ny tena hoe ahoana ny fomba entiko ampandrosoana an'ity ady tontolo ity. Amin'izao fotoana nefa zany a araka nyireo namoro dia nahita partenaira sponsor officiel zany a ny ady tontolo zay nolo lazaina aminareo a aorinao ary loha tena partenaira sy sponsor officiel malagasy a 100%. Ary ty fanatanjahantena sy ty ampandrosoana ny tanora malagasy ka vonona zareo a anampy ny Federation Malagasy amin'ny ady tontolo amin'izay a manomboka zao a raisina tarana amin'ny fikarakarana an'io ary na io championnat national zay atao reny aza dia tena isy amin'ny prime be dia be ho karakaraina ho andrareo reny zany. Zany hoe miova kely mihitsy zany a ny ady tontolo manomboka izao tsika amin'ny teny zao ka zay foana ny afatra ohatra hoe verena daholo amin'izay tsika reny disadisa te olo reny raha vana daholo reny a aloha miombony tsika ampandroso a an'ity taranja zay mamitsika ity. Ny fandaharam-potoana ho an'ny federasiona zany dia manomboka amin'ny novambra dia amin'ny 4, 5, 6, 7 novambra championnat national elita io efa fantatrareo reny kategoria ny elita homme misy 13 kategoria ary ny elita femme misy 12 kategoria. Reo zany zao dia efa zay champion eo zany dia efa mihitsy manantena fa ho ampiny sponsor officiel reo a ao anatinareo groupement mitsangatsangana zay zany no ataony ary ny tena nafaly a io le partenairena io dia efa nanome anay koa izy a ny siège sady ny siège ny Federation Malagasy a amin'ny ady tontolo. Zany hoe za zany zao miteny hoe manana siège sady a ny Federation Malagasy amin'ny boxa amintsika amin'teny zao. Arak'izany dia manentan'ireo mpikatroka rehetra eny anivon'ireo ligiparitra manerana ny nosy ny mpitantana ny federasiona ny taranja ady tontolo. Fa ho totosaina afaka andro vitsy kosa indray ilay hetsika fifampitorahana loko. Loko raisa dia ny Summer Break hetsika izay tena ankafizin'ny tanora tokoa. Ny aona tamin'ny mpanao gazety ny ekipan'ny Okalo izay mpikarakara izay hetsika izay nitondra ny ambagovangony tsara ho fantatra rehetra mikasika izay ao anatin'ity fanadiadiny Lovaramanatsosy Mamy Rasoanevo ity. Mpandray anjara manodidina ny 5 arivo hatramin'ny 6 arivo hoanihoany no endrasana mandritr'ilay hetsika Look Race Summer Break izay ho totosaina amin'ny 5 ambin'ny folo septambra ho avy izao etsy amin'ny kanaly Olympia eny Antotapenaka. Fanentanana maro samihafa, fialamboly, fampisehoana iarahana amin'ny mpanakanto efa ho 50, nitondra ny ambangovangony momba ity hetsika ankafizin'ny tanora ity ny Okalo izay mpikarakara ny Look Race. Manomboka amin'ny 5 zany amin'ny 5 ora maraina misokatra amin'ny vavahady a dia efa afaka miditra isika dia amin'ny 9 no tapitra ny fety fa ao anelanelan'izay zany a misy zavatra maro hitranga ho antsika rehetra izany hoe miala avy eo amin'ny kanaly Olympia zany isika dia eo aloha misy échauffement a ho ataontsika misy fanentanana maro izay ho atao amintsika indrindra moa momba ny hamehana ara-pahasalamana izay anentanana ihany koa antsika rehetra zany amin'ny fotoana io a isy moa ny cache bourse zany a izay misy ny toerana misy ihany koa ny fanentanana amin'ny fanasana tanana sy ny momba ny mahakasika ny amehana zany. Vitsy izay a dia mandeha manohy ny parcours zany isika mivoaka ny kanaly Olympia mandeha manaraka ny rocade iny a dia mandritra an'izay fotoana izay a maro ny animation hitranga eny misy ny animation musicale zany arahana amin'ny mpitendry maro samihafa misy ny resaka jazz misy ny nafarana avy any Tamatavy ny Tsifalaha misy maro zany izay hitantsika eny amin'ny fotoana io. Efa miditra amin'ny vaninandro mafana isika amin'izao fotoana izao noho izany dia nampitondraina ny lohahevitra hoe Summer Break ity andian'iray amin'ny Look Race ity. Araka ny nambaran'ny Okalo hatrany dia misy ireo fitaovana mifandraika amin'izay lohahevitra izay hozaraina ho andreo izay tsy niomana toy ny solomaso, kolie sy palma ihany koa. Mbola hitoy kosa ny fisoratana anarana eny amin'ny Okalo Antanimena sy Lasity Ivandry. Dia iny fanadiadiny eny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nanakatona ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny ity alina ity ankasitrahana feno ianao naaraka izany hatramin'ny farany ary mbola saina ianao tsy hisaraka amin'ny fahita lavitra amin'ny MTV. Isaorana kosa ny spesialy couture et coiffure tezy manakambahiny nanao ny taovolo velo matompoko
3X nanolotra anao teo ny vaovao.